Tantarako Mada. Atolotra anareo anio ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Souza Marie i Hollande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Trano rava. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Vantsoa sy Miravo, miaraka amin'i Rakoto, Faly, Régis, ary Liva ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tena tsy rariny intsony izao ka! Marina e, tena tsy rariny mihitsy. Aiza ve ka dia tsy nisy tonga aty amiko intsony ireo olona mpaka fanafody? Mandreraka mihitsy. Nahodinkodin'ireo mihitsy ny sain'ireny olona ireny ngamba ka. Ry zareo no efa mpanakarena ary miseho azy ho tsy tia milalao ody ka. Ny fidiram-bolako no nosomparany. Hein! Ahita tsara ilay isan'ny mponina ao Ambovokarina ao fa andraso kely aloha. Hein! Hatramin'ireo ray aman-dreniko teto no efa nenjehina sy nankahalain'ny isany rehetra. Tsy rariny izany e, tena tsy rariny mihitsy. Tena ho tapitra sy ritra daholo koa ny tahiriko rehetra ato. Ny vokatra fanatitr'ireo olona tonga maka ody eto moa dia efa ela ny lany. Vola kely sisa ny eto am-pelatanako. Inona izany no ataoko e? Hum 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 hum. Raha ny tena marina dia tsy tamana eto intsony aho aloha e. Za irery koa moa no mipetraka ato ko. Dia hiala lavitra ireto mponina ambovokarina ireto mihitsy aho. Raha ny hevitro dia aleo ho any Iarivo any mihitsy e. Inoako aloha fa mahatody ahy any ireo vola ireo e. Misy firavaka sasany koa ao afaka amidy rehefa tonga any rangaha. Izao alina izao ihany aho no hanainga ry sakaizako isany an. Fa ny vitsivitsy aminareo ihany aloha no zakako vimbinina an. Izay no ampiasaiko any amin'izay tany itoerako any e. Vao ny sisa dia eo nareo izany. Aiza ho aiza eto amin'izay ary ilay trano lazain'i Nivo e? Ry izao misy trano mavokely fa tokony tsy lavitra eo hoy izy. Eo koa misy trano fotsifotsy. Tena ao izany ilay izy e! Aza hitako ka be olona be ao. Nefa eto ivelany aza tsy misy olona mijoro akoriko. Misokatra fotsiny ny vavahady fa aleo tonga dia hidirana. Mandrosoa! Mandrosoa ianao e, mandrosoa! Manahoana ianao tompoko? Manahoana ndry dia manahoana? Dia mipetrapetraha izy. Aleo aloha esoriko ny kiraroko. Zay. Fa vao izao angaha ianao no nankaty ka? Eny tompoko. Hitako no mbola vahiny be ko. Mahazo toerana tsara amin'izay ary e, eo. Ka ahoana ianao izay ary? Izao tompoko. Haka ody aho hitazonako lehilahy fa tsy misy maharitra ela mihitsy ireo lehilahy miaraka amiko rehetra e. Ondray. Tovovavy tsara tarehy toa anao izao ve e? Ka za koa aza ange mba gaga e! Tsy maharitra iray volana akory dia tsy hita popoka ry zalahy e! Hay! Eh eh! Haintsika ny manao an'izany fa aza matahotra e! Hono hoa? Iza moa no fiantso anao? Noro tompoko. Noro. Tena ataovy mihitsy izay mety tompoko ô! Fa mitady hoharan'ireo namako rehetra aho. Ny sasany efa manambady vita mariazy, ny sasany miaraka amin'ny lehilahy mpanam-bola be. Za irery no toa taraiky. Eh eh, tsotra fotsiny no nanaovan'i Dada Rabe an'izany ry kala kely ty a. Dada Rabe a, ny ahy aloha ny tena tiako dia ireny lehilahy efa manambady sy be vola be ireny e. Oadray, sady ireny koa anie manaja no tena manome vola be mihitsy e. Izao e, omeko ampahany amin'ny vola azoko Dada Rabe raha vao mahazo aho. Hay, fantatro avy hatrany fa hahafehy izany teninao izany ianao ry Noro a, fantatro izany e. Ny ahy indray koa aloha rehefa teniko dia efaiko e. Eh, izao ary an. Ity ara ny ody ampiasainao an. Dia henoy tsara. Ity iray ity aloha ahandroanao isan'andro. Isan'andro? Ity kosa indray an, afangaroy amin'ny ranomanitra fampiasanao e. Azo an. Ary ity an, isaky ny hivoaka ny trano dia milelaka amin'ity ianao. Dia afangaroy tsara amin'ny tantely an. Dia ho hitanao fa izay hiserananao analam-potsiny. Dia rehefa tafiditra, tsy maintsy hifanoroka aminao izy. Dia amin'izay manomboka eo izay lazain'ny vavanao dia ho tanterahany avokoa e. Azon'ny kalanoro ve izany e? Tena misaotra Dada Rabe a. Ampio ihany aho mba hampiasa an'ireo e. Eny e, dia mahazoa e, mahazoa a. Fa izao aloha e, dia ohatrinona izany ny volanao amin'ireto? Ny androany aloha izay efa nomaninao ahy no omena fa. Amin'ny manaraka ataovy avo ho eny a, amin'izay izay nomenao voalohany izao a. Hay, zao ary e, ity 5000 ity izany no omeko anao ko. Ay, tray. Misaotra, misaotra dia soavadia e, dia mandra-pihaona a. Misaotra Dadarabe a, mandra-pihaona ary e. Ese, ry tovovavin'Iarivo a. Dimy taona izay no nahatongavako taty. Ny ankabeazan'ireo olona mandeha ato moa dia tovovavy daholo. Ody fitia no tena ilain'ireny. Ny lehilahy sasany indray dia ody totohondry hono, ody antsy, fandraikirekena, izay no tena ilain-dry zalahy. Ireo vehivavy efa nahazoazo taona kosa moa dia hamorehana ireo olona tsy tiany no ilain'izy ireo. Tena miditra be aloha ny volako eto fa efa fantatro mialoha mihitsy izany e. Misy an'ilay zalahy mpangalatra be iny moa no tena manome be ahy mihitsy. Faly ery aho rehefa ny adala no miditra eo. Ary aiza ihany ary Ramatoa Rasoa no mbola tsy niverina foana nefa niantsena etsy Anosibe fotsiny e. Toa efa ho noana ny zaniko. Ohatray, izy angamba izay any saika. Dia izay nitantarako anao izay nitantarako ry Dadarabe a. Ay. Fa mba vonjeo aho a. Fantatro tsara mantsy ny lazanao e. Aa, mampalahelo tokoa se izany a. Dia hono aho. Dia nahilik'ireo fianakavian'i Se mihitsy izany Se rehefa tsy mianatra intsony? Zay mihitsy e. Dia, dia aiza aloha izao Se no mipetraka e? Tsy nipetrahana indray tsy quoi zany Rabe a! An! Tsy, tsy quoi mihitsy zany, fa nahitana vola malaky izao no tena blem. Ah, ka hono ary e, inona no tian'i Se atao izao, inona? Ka ry zalahy niteny tamiko hoe manana ody mampanjavona tampoka izany hono ianao na, ka io mihitsy no tena ilaiko ko. Ndry! Goavana izany zavatra tadiavin'i se izany ka mila fomba maro koa vao mahazo azy a! Ahoana tsara? Eny e, inona avy izany ary e? Aa, henoy tsara ary a! Akoholahy tokam-bolo fito. Akoholahy tokam-bolo fito. Ein! Tantely 11. Ho entina any an-tampon-tendrombohitra ireo. Azo. Gay, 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 gay. Izany e! Eny e, fa aiza no misy an'ilay tendrombohitra ry Aka? Aa, tsy raharahan'i se n'aiza n'aiza e, tsy raharahan'i se izany, fa raha vonona fotsiny se a, na anio aza, dia miainga isika amin'ny 12 alina. A? Azo, amin'ny 12 alina e. Fa ahoana kosa no amin'ny 12 alina ry Dada Rabe a? Zay. Ko tsy hifanena amin'ny mpamosavy ve amin'izany? Hum, hehehe, le zalahy ty, tsy mahazo kanosa rehefa miaraka amin'i Dada Rabe, mazava? Ok ary e, ok, ok Dada Rabe a. Hum. Fa zao an, tena tsy maintsy ilaisin'ny vilanin'i Rabôfy indray izany hividianana an'ireo ko. Mainty sa mena no vidiana? Hum, aleo mba ho amin'ny kolera anay taitra-dranomasina e. Asio fotsy a, azon'i se izany e, fotsy a, dia mena, mainty. Sao manko akoholahy mainty eo daholo no vidian'i se dia tsy tazan'ny masina tsara a! Sady efa maizim-bolana koa ne zao tovovavy e! Sy raharaha ry dada Rabe a! Zao, aleo andeha vetivety aloha le bandy hanao opération vilany. Hay, efa fampiofanana ho anao sahady izany Rado a! Rado moa ty anaran'i se teo a! Fomba fiantsoana ahy fotsiny izany e! Eny ary e! Aha. Tena faly araka ny anaran'i se tokoa se ty ry Faly a! Fa ahoana ry Dada Rabe a? Ka vao miditra eto se dia mitsikitsiky, falifaly foana e, zany ko. Aa ka tena hafa mihitsy ange izany hoe miditra ato aminao izany e. Misy fifaliana tsy hay fantarina izany mihitsy ange e. Avy any amin'ny masina ve ry se ty a? Eh, izany tokoa ngako. Eh, ka inona indray io? Fa any amin'ny alehana ihany ange ry Dada Rabe ka tsy misy izany tsikitsiky izany mihitsy e. Basy sy antsy no ety an-tananako. Hum, marina tokoa aloha izany e. Handroba tokoa ve moa dia hitsikitsiky manoloana an'ireo robaina tsy Ka hono hoa, nanao ahoana ilay afera napoakanareo? Eish, vita soamatsara iny. Eish, tsara izany. Hum. Niaiky daholo ange ry zalahy fa tena mahery mihitsy ilay odinao e. Dia noararaotiko tamin'izany moa rehefa nozaraina ny vola e. Dia nasiako anjaranao koa. Dia reto, tena nataoko betsaka mihitsy a. Ay, dray. Hum. Aiza, misaotra le aloha. Dray reto paingopaingotry ny vola e. Ary milamina tsara ery izy izany a. Hum, fa zao e. Hum. Aiza aloha Rasoa, aleo izy irahana hividy toaka sa ahoana e? Ahoana? Hum. Ary aiza ry zalahy no tsy nentin'i se taty koa ka? Sy reny mbola variana any amin'ny sipa any e. Ohatray. Za no nahatsiaro anao voalohany de tonga de naka aty aloha. Ka zao e, andany any aloha antsoy ambadika eo Rasoa e. Ay. Sady efa mangetaheta an'ilay mafana mihitsy nge zany e, de ataovy betsaka ny tsaky a. Eny e, aa tonga de nofon-kena iray kilao miainga eo fa aza matahotra ianao e. Zay mihitsy. Adray. Soa fa tonga ihany ndry ry Noro a. Fa misy inona ry Dadarabe a? Manao ahoana aloha ny fahitanao ny fiarahantsika hatramin'izay e? Tena mahafinaritra ka! Sady mahatafita vetivety mihitsy a! Tsara tokoa ny tafita e! Fa izao ry Noro a, misy zavatra anankiray mbola tsy nataonao a! Ny olona rehetra manko rehefa tonga eto hatramin'izay tsy maintsy manao toy izany daholo. Inona izany ry Dadarabe? Fati-drà masina ry Noro a! Hay ve izany e! Dia ahoana no atao? Ee, tsotra fotsiny. Raha vonona ianao izao dia tonga dia ataontsika. Vonona ka! Hay, andraso ray aloha a. Alaiko ny vilia rakitra ny fanekem-pihavanana. Ah, ity izy ity. Alatsaka eto a ny rahantsika. Azon-dry ve izany e? Dia avy eo a sotroina. Ento aty ny tananao havia, aiza? Ao, zay. Ty tiana kely fotsiny toy izao anie izao. Miaraka amin'ity tanako ity nge izany e. Zay, dia aleo ity te tsara ny ra. Ao, ampy zay. Zay e. Izaho no misotro voalohany a. Zay. Iny, iny koa sotroy, iny. Kay, vava be le izy. Mihinana ny tsy fihinana rehefa te hahita ny soa ve tsy Izany e. Manomboka izao anio izao a, dia mifati-drà masina ianao. Milay koa izany ko. Fa zao e, hanatitra cadeau an'i Dadarabe anie zahay e. Adray fa hono ary Noro, azonao ihany angaha ilay nirianao ka. Voajono ihany Dadabe e. Fa raha tsy nanaovana zipo hatreny am-poto-pe aloha tsy niraika tamiko mihitsy Takaka e. Mbola tao amin'ny magasin mantsy izy. Nandalondalovana matetika vao nanome ny topy. Ka mety be loatra izay ny olona nanao ranomanitra nifamezivezy tao amin'ilay magasin dia nifangaro tao koa ny anao dia tsy tonga teny aminy ny fofona. Tena izany mihitsy ngamba e. F'efa tratrako aloha izy ka tsy hivakiako loha intsony e. Niaraka tany amin'ny boaty izay omaly alina. Tonga dia nanome vola be avy hatrany ingahy rainy. Dia ahoana tokoa ny ray aman-dreninao ry Noro a? Mahita anao tsy mianatra fa toa mandehandeha foana ka. Za hiraharaha zay tiako ihany io ko. Aleo tataka be ao ny vavany raha mbola za no anariny. Fa zao aloha Noro a. Firy mianadahy moa nareo? Dimy, dia za ny vavy matoa. Fa zao Dadarabe a, efa lany lany hoa ny ody aty amiko e. Ka aza avela ho lany vao maka fa tsy tsara a. Ao, eo ampiana. Tena rara kivy daholo ry zalahy mpiara-mianatra fahiny mahita an'i Kata solosoloiko isan'andro. Betsaka ara ny manontany hoe miasa amin'inona ary le bandy iny. Mahery aloha ianao ry Dada Rabe e. Indrindra indrindra moa fa ny ody ampiasainy. Vao maika koa ny tena faly be fa tena nifati-drà mihitsy izahay. Hum! Hitombo avo folo heny ny vola ho azoko rehefa mandroba ako. Ireo taritarika io moa efa akaman'i Dada Rabe daholo ihany ka manga ery ny lalao. Ary ireo havana niseho nanilikilika azy ao te hiresaka ny sasany fa tsy raharahako rangahy. Fa ny blem anie dia zao e. Rabôfy tena mampalahelo ihany nefa hum toa tsy te ho any aminy mihitsy aho ka. Zao ry zalahy a! Henoy tsara ny teniko a, alohan'ny hivoahantsika ny fiara. Zao a! Samia misafo hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia amin'ilay ody ao anaty tavoahangy keliny avy. Dia afatory tsara eo am-balahana avy eo fa io no hiaro ny tsirairay a! Zay! Aona, vita? Manaraka izany a, andro atoandro be ty hanafihantsika izao ty, ka mila mailo tsara daholo. Basy ihany no ampiasaina. Ary dimy minitra dia tokony ho vita ny opération amin'io tranombarotra be io. Zay! Ndao ary e! Eh, aza adinoina ny mampidina ny cagoule rehefa tafiditra ao anatiny a! Dia mody fanina sy misaratsaraka aloha eo am-pidirana ohatran'ireny fanao irery ihany e! Ndao ary e! Ambony daholo ny tanana! Avoahy haingana ny vola! Nareo rehetra eo izay ratsy fihetsika eo a, tonga dia tifirinay! Ary haingakaingana e! Haingana fa tsy mody mangovitra eo mamoaka an'ireo vola ireo! Raofy daholo izay azo raofina ry zalahy! Zay, vita! Andao amin'izay ary e! Tifiro izay hafahafa fihetsika a! Ndao e! Ndao any hamono fiara amin'izay, haingana! Tena ho ratsy ity ry zalahy! Niantso polisy kay ireto sécurité iretsy ko! Andao haingana hiala eto! Haingana, haingana daholo e! Reo tokoa ny fiaran'ny polisy ry zalahy. Aleo hanao fanenjika kely amin'ireo tsika androany. Iza le ty fa tsy faly ny eto amin'ny familiana. Latsaka kely noho ny mpanao rallye anie ny tenanay ry polisy malala e. Tena tsy mbola nahita ambiance ohatr'izany ary Dadarabe hatramin'izay a, marina e. Ah, dia hono aho, dia taiza no narianareo ry zalahy? Ah, tany Ambohitsitononina e. Ohatray. Hitanay mipendrapendrana izy ireo. Nitazana fa tsy nahita fa ohatran'ny nanjavona vetivety izany ny fiara nenjehiko. Notapenany masina ny masony Tena zay mihitsy, zay mihitsy ry Dadarabe a. Dia niverim-potsiny avy eo. Dia nanao ahoana tokoa aloha niravina ve ny olan'i se tamin'ireo zalahy nohazain'i se tamin'iny e? Ah, tsy miaraka aminay intsony ry zalahy. Ay kosa. Fito sisa ireo nijanona fa ny sasany lasa. Ay efa lasa? Niaraka amin'ny lehibe re. Ah. Za koa angaha mitambitamby izany e. Marina mihitsy ny an'i se ka. Tsy mitana an'izay tsy tamana koa ny aty e. Sady lehibe range ohatran'ny efa ratsiratsy saina izany e. Izany arako. Dia avelao rangaha ho any e. Fa zao a, raha makamaka ody aty aza mena mihitsy ry Dada Rabe a! Zay. Matokia se fa i Dada Rabe indray tsy manavotra izay mivadika amin'ny namany. Zay mihitsiny. Indrindra fa se, fa raha mitonantonana aty dia zavatra hafa indray no omeko azy e! Eh, zay anaovana azy Dada Rabe a! Fa ny teniko amin'i se ry Faly a, aoka ho fitolahy ireo ihany ny naman'i se, aza ampiana aza analana. Aish, voaray izany Dadarabe, aza matahotra ianao. Tena efa mamo be zany le aza. Mba nangany le anan'le bandy e. Mokisana hoa tsy azo sakanana raha sy bahabahana zany lalan-jo bandy zao. Ody ahy iny e. Mba iza e? Aray zara le rony teo. Orafile! Orafile! Oay le ty e! Tena misy mifamaly fa aleo jerena ny velany azy zany. Oay! Torongo be ato velany ato zany. Miatakatany ty anantenanay a. Oay, izy ireo mirombo ireo. Mitarinao ireo e! Kay kosa leny. Fa nahoana ny bandy akamanay ny lakon'ny lisany ato? Rafily e! Ô Rafily e! Tena lery mihitsy io io voatariko io le aza. Kay! Ah! Ay ay ay! Ah! Aho! Vonjeo lesy Rado ah! Bobaka be ry zalahy dia tsy laninay. Ah! Ay! Mokisana doly ary lisany e, ao anaovako azy. Hein. E lisany reto zany no tena milaza azy ho mafy be. Hein? Hein? Hmm. Taivo izay samy manantona fa ny aty mahazaka tsipindy e. Fa ny valin'ny tsipindy tontondro indray mandeha tsy miverina. Taivo! Izay voa manodidina aloha vao mianjera. Taivo rangahy midira elah raha sa lokina vato mety a a. Zay sahady angaha de valaka doly e an! Mbola mamo ary aho no mifamaly amin'ny lisany teo fa raha zany no tena bandy normal manara-penitra. Fa tonga e lisany de hospitalisé teo eo ihany, tsisy fika mihitsy. Andao amizay zalahy pasa mbola hibaly lisany a! Ndao a! Aa! Ndao e! Reraka zany. Tena milay aloha ny ambiance anay sy Robert teo e. Amin'ny 12 alina sahady ve rangahy zao? Ary sambasamba mba tsy niandry atao amin'ny salon indray Rabovy a! Sa efa alina loatra ka reraka dia natory? Tsy maharaka ny revan'ny tanora nareo fa mipetraha tsara e! Rabenina moa dia efa tsy mikaozy intsony. Dry! Fa maninona koa ary aho izany? Ohatran'ny hafahafa be anie izany vatako izany e! Toa te. Te hitsinjatsinjaka be izany aho. Dia te hiboridana. Fa maninona ahy e? Toa tiako hisaritaka be koa ny voloko. Dia te hivoaka any an-tokotany be mihitsy aho. Fa maninona re ahy e? Tena andeha hivoaka any ivelany any aho ka. Tena tsy azoko mihitsy ny toe-javatra nanjo ahy ry Dada Rabe a. Ondray, fa naninona? Marina e! Nandritry ny adiny roa ve rangahy ny tenanay nihodinkodina, nandindihy rano tokotany teo sady amin'izay nge miboridana e! Izay izany vao tonga aminao ny antso ry Noro a. Antso inona ry Dada Rabe a? Ondray, fiantsoana hivoaka isak'alina e! Hivoaka isak'alina? Eny oa. Izany hoe toy ny mpamsa izany e? Ondray, mpamosavy tokoa e, mpamosavy mihitsy. Fa inona no mampiferin'aina anao amin'izany e? Rehefa miaraka amin'ny masina aho tsy matahotra n'inon'inona izany. Sa tsy matoky ny masina indray ndry e? Aa, za indray no matoky azy tanteraka e! Izany anie ho ahy e. Amin'ny mbola maha vaovao an-dry aloha, amin'io lafiny io indray dia hiaraka amin-dry aho rahalina. Alaivo aty aho a, alaivo aty aho. Dia mba ampianarinao an'izay tokony atao amin'izany aho izany a, hono ry Dada Rabe a. Ohatray, ahoana izany e? Misy lehilahy koa ve aloha maka ody aty aminao e? Ohatray, Betsaka mihitsy ireny fa ahoana e, fa ahoana? Dia mamosavy koa ve ireny lehilahy ireny e? Voalazanao fa na i Dada Rabe koa aza anie mba mivoaka alina fa indry ve tsy mahalala e! Zay aho vao tena mino fa misy izany ny mpamosavy. Ka izany ko. Allô? Ka ahoana ny fandehany any e? Milamina tsara daholo? Hay, fa voajerin'ny lisany daholo ve aloha ny manodidina e? Telo ny sécurité ao ka. Beson, zao ny teniko amin'lah a. Androany tontolo a, aza kamo mihitsy elah. Verifieko daholo tsara ny manodidina rehetra. De rahampitso alina tsinona vao handrobo amin'io villa io tsika. Zay a! Tena matoky an'lah nge aho e. Ok Beson a. Tsy misy vola aloha nga any amin'lany e? Misy? Aiza, milay letsy zany e. De miantso aho rahariva e. Tena lasa deba be aho ty marina ko. Migalabona amin'ny vola be mikararana. Tsy misy mahory mihitsy. Fiara misy roa. Ny sipa moa 20 aza keliny an. Tsy mbola mieritreritra ny hividy trano aloha izao e. Ity Andrabaina sy Rabofy ity ihany aloha no iforetana, izay no atao. Tena tsara be kosa aloha ireto kiraro izay kanjo novidiako ireto e. Nouveau modèle ireo ilay vendeuse tao amin'ilay magasin. Hum. Ary mbola manarakaraka ihany itsy bandy itsy a. Hum. Te ho tataka hatramin'ny ba kirarony angamba io. Fa izy kosa aloha beau gosse e. Ah, ty za ty tokoa. Raha fantatro io mantsy fa mpivoaka alina mamosavy aho an. Angamba andosirany impito mandifotr'olona. Tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e. Taxi! Miala tsiny aloha ry bogosy fa mbola kamo be aho izao ny hiresaka a. Dray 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 dray. Tovolahy anie se ity Rado e. Oka kosa ry Dada Rabe a. Manam-batana matanjaka be mihitsy. Fanentana amin'ny asa ataon'i se zao ny havaventin'i se. Ka izany ko. Mikotrana be nge ary Dada Rabe e. Se ary izany e. Efa ela no mibata an'ireny fonjafonjam-by ireny. Zany nge no mahatonga an'ireo nofon-tsandry sy nofom-pe mivalombalona ireo, de ozy leroa hoe tena gros bras mihitsy ny bandy. Ka hita mivoaka. Tratran'i se amin'izay mizijihatra. Aa inona ny vaovao any aloha se fa vazivazy zany. Zao ry Dada Rabe a, vaovao zany milay foana, milay foana. Nandeha tsara ny afera fa tsy maintsy mamangy anao aty foana e. Raha toa an'i se daholo aloha nataon'ireo olona tonga eto amiko ireo tena faly mihitsy aho Rado a. Ny ahy indray kosa aloha ry Dada Rabe dia izao a, rehefa manao soa amiko tsy adinoko izany ah. Isika koa tsy maintsy mifanasoa foana Rado a. Izay mihitsy e, fa izao aloha e, izany aloha mba misy vola kely e. Ohatray. Misaotra leroa, misaotra Rado a. Hono a, mbola misy azo ampiasaina daholo ve aloha ny ody any amin'ny sy any e? Sao manko. Mbola misy ampiasaina amin'ity herinandro ity e. Aza andrasana ho lany vao maka a. Ary zao a, tokony efa andro amin'izay nisy io e. Dia rahoviana izany e? Fa efa mila an'izany mihitsy aho zoko. Andraso aloha amin'ny herinandro manao fotoana sady efa manomboka ho tsara ny andro amin'io e. Tsy azo atao manko ny tsy mandromandro zany a. Tsy azo ataotao foana zany. Miandry tonon'andro tsara, azon-dRado ve zany? Ah, ianao ihany no mahalala an'izany ry Dada Rabe a, mpanaraka fotsiny anie ny bandy e. Sambasamba mba tsy nisy olona androany. Mba haka aina koa aloha e. Mandreraka ihany aloha ilay miblabla isan'andro eto e. Tena mandreraka mihitsy. Sahako mihitsy izao no milaza fa tena manam-bola be aho. Eh, efa ho feno ilay vata be aoko. Tena tetika e. Dray! Ny hofan'ity trano ity fotsiny no miala amin'ny volako dia izay. Ny sakafo ireo, ireo aho mbola mihinana be ireo e. Toa, hum, toa tena hividy trano aty aho amin'izay tsy manofa trony ka. Zay, tsy mila manofa trano izany intsony. Na villa be aza ve no vidiako nama ss. Andraso tokoa aloha rehefa tonga aty Noro dia asaiko mikarakara an'izany e. Zay no tena izy. Tianao ihany ve io ry Dada Rabe? Ka indry aza efa niteny hoe tsara io ko ka inona indray no iadian-kevitra eo ry Noro a? Fa Dada Rabe ty ve tsy manan-janaka sy vady e? Vady ara tsy mbola nananako mainka fa zanaka ve e? Fa nahoana ianao no tsy manambady e? Hum. Fony aho mbola tanora, teo amin'ny nifohazan'ny fitiavako, nisy izay zazavavy izay tany akaikin'ny tanàna nisy anay. Saika ho alaiko vady izy io, nefa tsy neken'ny ray aman-dreniny retsy a! Dia hatramin'izao tsy te hitia vehivavy intsony aho, fa izy irery ihany retsy no tena tiako a! Fa mbola tsy nanao toy izao izany Dadarabe tamin'izany e? Ah, ny raiko no teo amin'ny toerana nisy ahy toy izao io tamin'izany fotoana izany e! Hay ve? Ka nanao izay azoko natao rehetra aho, tsy tamin'ny ody an, fa tsotra izao fotsiny mba haneken'ireo rafozako nefa, nefa tsy nety e! Nefa ilay zanany vavy ky tsapako fa tena tia ahy. Noho ireo ray sy reny no tsy naharaikitra any anay ry Noro a! Ka za mihitsy ne ny any tsy anekeko ny tenin'i dada sy neninay e! Fa hita fa ny tsy hampivoatra anao mihitsy no tadiaviko. Fa ahoana ry Noro a? Tantarako omaly. Ohatrinona moa no vidin'io trano io? 20 tapitrisa ariary. Dia misy efitra lehibe dimy sy efitra kelikely roa. Dia lakozia sy douche. Hay kosa. Ny trano fivoahana ao daholo e! Sady olona mila vola ilay izy ka amidiny mora be. Kay. Ny taratasy hono mazava daholo. Olona iray ihany ny tompony e. Ka raha izany, andao ary hiaraka aminy isika, tonga dia raiketina e. Dia amin'ny fomba ahoana anefa no hitondrana an'ireo vola ireo ka? Entina amin'ny sakaosy e. Ary andraso aloha antsoiny Rasoa dia sady mitady sakaosy izy e. Fa ahoana indray ry Dada Rabe a? Aa, Tô tsy mahafoy an'ity trano ity indray ary Faly a! Zany ve? Aleoko ato ihany leroa a! Aleo ampanofaina io trano be io ka! Tô nahitako soa loatra mantsy tato amin'ity trano bongo ity ko! Eny e, marina aloha izany e! Izany ko! De ahoana hitadiavana mpanofa izany io trano io? Aa, hitadiavana tokoa io se a! De ataovy ihany aloha izay fantatr'se fa izay mety amin'ny hofany a! Aiza, matoky anao ry Dada Rabe a! Sady ah, misy mpanera mailaka dia mailaka tokoa any aloha, mahita olona mihitsy izy ary any akaikikaikinay any e! Hay kosa. Odry, ary tena mangana be anie izany masonao izany ry Noro e! Tena matanjaka be hoa ny vadin-dRobera. Adray. Ka tena tsy nahavoa azy mihitsy aho, raha tsy nandositra za dia nipotehany teo ny endriko. Saika loza Fa nahoana tokoa ry Dadarabe no ohatran'ny tsy dia mandaitra intsony ireo ody ampiasaiko a? Izany ve ry Noro? Ny tena marina e! Sady lasa mipitsipitsika daholo ange ireo lehilahy rehetra niaraka tamiko e! Adray. Dia misy manome vola tsony koa. Ah, ka izao ary e! Andraso hoe, ity an! Ity Inona misy ody indray hafa, ity e? ity misy ody hafa dia ampiasao indray hoe ity aloha e! Eh, dia atao ahoana indray ka? Eh, mitovy amin'le taloha ihany re ndry Noro a! Mitovy ihany io. Zay izany fa voaray ity e! Andeha ary aloha ry Dada Rabe a! Rehefa manana asa betsaka aho dia manome fa tena tsisy mihitsy izao aty a! Ah, mandehana dia mahazoa e! Tena mamirifiry izany alina izany. Hatramin'ny nijoroako teto dia mbola tsy nisy nanontany foana aho. Nefa ry kala tery efa saika lasa daholo. Inona re no ataoko e? Eretana eto ihany ve? Tena ela fiasa koa rangahy ilay ody nomen'i Dada Rabe iny ka. Za nefa tena tsy manam-bola intsony. Izany no nahatapa-kevitra ahy hijorojoro ity aloha. Nefa jereo koa ity toa maneno sahona. Tena efa hikiririaka koa izao ny voron'ny alina any sy ny alina dia inona fa tsy maintsy lolohavina izany ireto fitafiana ireto ko. Soa ihany fa maivana dia maivana ny nanaovako taty. Dia hono aho e, tsy nisy naninona ve nareo rehetra aloha e? Tena saika loza ange ry Dadarabe e! Izany arako. Ny fiara aloha potika tsisy niraisina le quatre-quatre ray e. Eh, dray. Ny sandriko koa ato misy maratra ihany. Dia ry zalahy koa sasany koa ohatr'izay e. Eny e, fa tsy dia grave be aloha e. Ary hono aloha e, tsy nisy lasan'ny polisy e? Ah, ah, iny indray aloha tsisy ka. Mbola lavidavitra mantsy ry zalahy mpanenjika no nidofotra ny fiaranay. Hay kosa. Dia mbola afaka nandositra tsara e. Ny vola tsy azo, ny aina anefa mangana, angaha tsy henjakenjana ihany e. Fa mitandrema ihany nareo amin'ny sisa ry Faly a. Ratsy anie izany nanjo anareo izany e. Eh, zay aloha e. Fa ah, ah, omeo ody any indray aloha ry Dadarabe ka, hanamafisana an'ilay faty e. Loza ange fa tena nivadika biby ny fahavalo nifanehatra tamiko ry Dadarabe e. Ohatray. Ka tena tsy laitran'ny vavony mihitsy. O Rado a! Fa nga tena bokona be ny fandona tamin'ny lakany tsy telina nga e? Resaka ka atao ry Dada Rabe a! Hitako. Hatramin'izao anie mbola manaitaina daholo ny tenako manontolo nefa efa herinandro izay e! Fa taiza nareo no nandroba e, taiza? Ka nihataka kely ny ville. Fa telo lahy ihany anie no tsy voako e! Nampiasainy ireto ody fa toa tsy nandaitra fa nitoko zihatra fotsiny. Ka zao kosa aloha e! Sao dia mba nisy nitelina na nihinana fady taminareo fitolahy ireo? Inoako kosa fa tsy sahanao an'izany ry Dadarabe satria miankina aman'aina anie izy io e! Ah, ka zao ary e, zao an, mandehana aloha se mody maka aina tsara, dia miverena aty amin'ny sabotsy maraina, aza mandehandeha mihitsy a! Eny ara ry Dadarabe a, lasa aho e! Mandra-pihaona e! Ahoana tokoa ary izany e? Tsy i Rado irery fa ireo olona mpandeha ato amiko dia mitaraina daholo ny ankabeazany fa misy inona re? Ny sasany aloha mba mba eo eo ihany. Fa ny telo amin'izy ireo izay tena mpanome vola be ahy no itadiavako hevitra mba hiverenan'ny vola miditra be indray. Tapaka koa mantsy ny tendako amin'izao tsy fetezan-javatra izao. Mandrosoa e, mandrosoa fa indrisy izy ange no andrasana ry Noro e. Noro no anarany ry Zola aloha. Hay, faly mahafantatra an'i Noro. Za koa no faly mahafantatra an'i Noro. I Rado sy Faly kosa ireo ry Noro a. Ah, faly mahafantatra anareo koa ny tenako e. Ah, ka izao a, zava-dehibe no nampanantsoiko anareo. Samy mpaka ody ato amiko nareo ireo. Samy velon-taraina koa nefa ankehitriny satria misy ny tsy fetezan'ny ody nampiasainareo. Zay mihitsy ka. Tsoriko koa anefa fa na izaho aza dia gaga ihany hoe nahoana ary. Marina mihitsy izany e. Ka izao ry Stelda a. Te handeha ho any amin'ny foiben'ireto odiko ireto aho. Ka asa raha misy mazoto miaraka amiko nareo. Ah, aiza aloha izany e? Dezaka be ve? Ohatry. Tena any amin'ny dezaka be mihitsy e. Raha izaho aloha mazoto e. Raha ny fandehanana any no ahitana soa, inona moa ny olana ry Dadarabe? Za koa tsy kamo ka. Dia mety haharitra firy andro any tsika ry Dadarabe? Raha ny amin'izay aloha, hum, tsy azoko faritana e. Fa mitondrà ihany fitafiana vitsivitsy sy vatsy maromaro an. Dia izao koa an, ireo namanareo ry lahy an, eto ihany fa sao dia misy ilàna azy ireny any an. Sarotrarotra ihany mantsy ny lalana e, ehe. Ka izany mihitsy no saika holazaiko hoe ho entina daholo ve izy fitolahy ka, an? Ny ahy aloha izy efa-dahy sisa no manaiky hiaraka amiko e. Tsy maninona izany e, tsy maninona izany. Azo entina ve aloha ny fiaranao ry Faly e? Azo entina? Aa, tsy olana ka, azo entina tsara fa izany hoe ny lasantsy aloha no tsy misy e. Aa, tonga dia mividiana be dia be, omeko vola ianao rehefa avy eo e, omeko vola ianao. Dada Rabe a! Ahoana? Raha za manokana aloha dia tsy manana tao vatsy na dia ariary aza. Fantatro izany ry Noro a! Omeko vola koa ianao hividianana sakafo entintsika any. Hay! Ka tsy aleo ve ireny sakafo amin'ny boaty ireny no vidiana e? Ohatra hoe pâté dia ireny koa mantsy no maivana sady tsy masiso e! Ee, izay fantatrareo fa azo entina dia vidio daholo e! Eny e, izany eo ihany aloha fa rahoviana tsika no hanainga ary an? Andraso aloha. Aleo, aleo amin'ny alatsinainy e. Hay, alatsinainy e. Tsy maninona na ny atoandro aza isika vao manainga satria tokony ho alina no hidirantsika ao an-tanàna ko manko. Te ho atonina antsika rehetra tokoa ve aloha ny fiaran'i Faly e? Zao e, roa na ny telo anoloana, dia ny efatra na dimy no eo ampovoany. De ohatran'izay ihany koa ny eo amin'ny seza fahatelo. Fa hisy ho tafajanona ihany anefa aloha a! De ahoana? Ah, zao ary e. Aleo ajanoko ny iray ny ahy de ny iray koa ny anao ajanony. De milamina tsara anie ny kajy amin'izay e. Eh, marina aloha izany e. Sady tsika koa nge mbola hitondra entana. Ka zay mihitsy mantsy. Hum, sao de bedin'ny zandary eny an-dalana iny ko. Ah, fa hono aho aloha ry Faly a. Mba ara-dalàna daholo ve ny taratasy momba ny fiaran'se io aloha ka? Aa, vaovao be mihitsy no novidian'ny bandy fa aza taitra ianao Dada Rabe a! Efa e, andraso amin'izay aloha haka vola a! Avo-tsaina ity o Rainimanonja ka aleo aloha hifanome tanana sy hifamonjy a! Oay e! Hay ve misy toerana mahafinaritra be aty amin'ny dezaka be aty e! Oadray! Eto ny tsena be iraisan'ny tanàna rehetra manodidina ry Noro a! Fa hono hoa e, efa voky mofo gasy ve ry zalahy ao e? Toa variana fotsiny eo. Mirangorango be ry zareo ry Dada Rabe a! Noana be hono ry zareo fa nijanona ela be tao anaty fiara tao. Hum, dia hono aloha e, makaiza indray aloha izany ny lalana andehanantsika izao ka? Amin'ity ka, mizotra mianatsimo aty ihany isika e, any Dia atsimo mbola any. lavitra ve vao ho tonga any isika e? Ô ry Noro a! Eto vao misasaka ny lalana. Dia ahoana ry Dada Rabe no hamakivakintsika lalana amin'ny andro alina? Eh eh, aza matahotra fa misy lalana masaka mandra-pahatonga any e. Iny e, ity aloha ny vola dia mandehana mamoky kibo amin'ny vary sy laoka fa tsisy mpivarotra any anaty ala any a. Eh Za aloha hanao réserve mihitsy fa tsy mahataty noana ny tenanay a. Mofo gasy be dia be. Raha izao fahitako anao izao ry Noro a, vao andro any izao ivavanao vao nidirana mofo gasy. Hitako, efa mihinan tsy fihinana mihitsy rehefa miaraka amin'i Dada Rabeko. Tena tsy lasa intsony ity ry Dada Rabe a, marina e! Aiza ho aiza moa isika izao ry Faly a? Tazano amin'ny iny jiro an-tanan'i se iny hoe Rado aloha ny manodidina, tazano hoe. Vato amin'ny ankaviantsika izao an, misy hazo be dia be. Dia vato amin'ny ankavanana hazo manifinify. Aiss! Efa tonga eto amin'ny ala mikitroka ve izany isika e? Aiss! Efa akaiky eto izany ny trano rava e! Aiss! Trano rava? Trano rava inona ry Dada Rabe? Trano rava ry Noro a! Izay sisa no nataon'ny manodidina anaran'ilay toerana nipetrahako hatramin'izay. Dia, dia ahoana izany ry Dada Rabe a? Izao ary e, izao an! Andao hijanona eto aloha isika sady efa mazava ratsy ity ny andro. Samy maka aina tsara aloha. Tsy misy bibidia ve aty ry Dada Rabe a? Aza matahotra Rado a! Isika anie tsy hivoaka ny fiara e! Hum, fa mba manana akanjo mafana ve ry Noro e? Jereo fa tsy mangatsiaka ve ianao io an? Ka ao anaty sakosy eo ambony tafo ao daholo ange ny akanjoko e! Hum, ty loha anaovy ny blouson-ko fa jereo tena ohatra mivivy be ery ko. Hum, dia mbola tsy hariva indray ny andro ry Noro dia manaova pataloha lava ianao sao hidiran'ny rivotra amin'ny zipo manify sy fohy kely iny an! Zao aloha an, raha ny eritreritro iray aloha dia ho tohizantsika tongotra ny lalana satria misy harambato tsy maintsy hiakarantsika any aloha any. Vonona an, misy renirano hiampitana ihany koa ao eh. Ka raha izany ange ry Dada Rabe tsy tokony ho nitondra fiara tsika e! Dia atao aiza zao io fiarako io ka? Eh eh, asitrika atsy anaty alakininina atsy io dia totofana e. Hevitra mety tokoa izay. Dia ahoana anefa ireo entana ireo? Ohatray, ô Rado a! Lehilahy matanjaka 10 mahery ianareo ireo, izany ve dia tsy hahazaka entana e? Shh! Tena raha tsy ahitana tombontsoa ny handehanana aty, eto aho dia efa niverina ka. Dia mbola raha alina indray ve vao handeha isika e? Hum, rehefa milentika amin'ny masoandro miainga isika ry Noro a! Manaova mafana tsara ianao a! Ehe, tsy hanao rivo intsony mantsy aty. Ampirimo ireo fitondrany fa manaikitra be ny bibikely aty a! Eny hoa. Aleo hanaoko. Hum. Tantara Komada. Nifarana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Souza Marie Yolande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Trano rava. Ireo nanome aina ny tantara, Vanintsoa sy Niravo, niaraka tamin'i Rakoto, Faly, Régis, Arliva ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa. Tantara Komada.